Salamo fahafito ambinipolo. Fanirian'ny olo-marina mba anaiky an'Andriamanitra avokoa ny firenena rehetra. Andriamanitra ny hamindra fo aminay sy hitay anay. Ampamiram-piratra ny tavany aminay ane izy, mba ho fantatra ety ambonin'ny tany ny lalanao sy ny famonjenao any amin'ny jentilisa rehetra. Hideranao ny firenen'Andriamanitra, eny, hideranao ny firenena rehetra. Hifaly sy hiobo ny firenena samihafa satria ny tsara marina ny firenena ianao. Ny firenena samihafa ambonin'ny tany dia entinao. Hideranao ny firenen'Andriamanitra, eny, hideranao ny firenena rehetra. Ny tany efa nahavokatra. Mitay antsika Andriamanitra dia Andriamantsika. Mitay antsika Andriamanitra ary atao ho trazy ny vazantany rehetra.